Miarabanao zay manaraka ny mety toetry ny andro ho an'ny rapitso fa 9 volana septambra 2024. Somary mitsotsoka ny aly izay raha amin'ny tapany atsinanan'ny nosy manontolo. Somary alefaka kosa ny fiantraikan'izany raha amin'ny faritra ampovoantany. Araka izany raha ho an'ny teso ny andro rapitso maraina dia ahitana orana malefaka ho an'ny faritra Sava sy ny faritra Analanjorofo. Somary andrahona kosa ny andro ny maraina raha ho an'ny ilany atsinanana manontolo mahazo ny ilany atsinanana ampovoantany. Ifadibiny raha ho an'ny asimo masoandro ho amin'ny faritra sisa. Mbola ahitana rahona ihany koa raha ho an'ny faritra Melaky. Ny tolakandro kosa dia mbola ahitana orana malefaka hatrany raha ho an'ny faritra Sava sy Analanjorofo. Andrahona hatrany ny andro raha ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra ampovoantany izay mety orana malefaka ny hariva. Ibadika hatrany kosa amin'ny masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Raha ny maripana ambany indrindra voavinavina dia 4 degré Celsius ho an'ny vakinankaratra manodidina ny 10 raha ho an'ny ampovoantany, mihoatra amin'ny 7 kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambondrina voavinavina kosa dia 3 degré Celsius manodidina ny 4 sy 9 raha ho an'ny faritra ampovoantany ary mihoatra ny 5 raha ho an'ny morontsiraka manodidina ny Madagasikara. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny tanàn-dehibe ivelany Madagasikara kosa somary ahitana orana tandrifin-drahona ho an'ny Milan sy Bangkok. Ifandimby kosa andrahona asimo masoandro raha ho an'ny Paris sy Nairobi. Andrahona ny andro raha ho an'ny Johannesburg. Raha mikasika ny toetry andro ho an'ny nosy manodidina Madagasikara indray ahitana orana tandrifin-drahona Seychelles sy Comores. Ifandimby andrahona asimo masoandro ho an'ny Port Louis sy Saint-Denis. Dia misaotra anao naraka izany hatramin'ny farany ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.